ibantsinatsika hatrany ny lohahevitra manao hoe ny fanahy masina sy Jesoa Kristy. Misaotra sy hideran'Andriamanitra isika amin'ny alalan'ny famakiantsika ny salamo 770. Vakiantsika ny andininy rehetra. Salamo 770, vakiantsika ny andininy rehetra. Aorianan'izay dia ny laharan-kira FFPM fahaenina ka ny andininy voalohany sy ny andininy faharoa. Hideranan'Andriamanitra. Rehefa hitantsika ny salamo dia ho vakiantsika amin'ny anaran'i Jesoa Kristy, izany manao hoe Jehovah ny mpanjaka, mitafy voninahitra izy. Jehovah mitafy, eny misikina hery izy. Ary izao rehetra izao nampitoerina ka tsy hihetsika. Ny seza fiandriananao nampitoerina hatramin'ny fahagola. Hatraiza ianao. Hatr'izay ianao. Manandra-peo sy rika Jehovah ô. Eny manandra-peo ny rika. Mampirondraona ny feo ny rika. Mihoatra noho ny rano sady be ny mahery. Eny, mihoatra noho ny onjan-dranomasina lehibe. Ny voninahitry Jehovah any amin'ny avo. Ny tenin'ny vavolombelonao dia marina indrindra. Fa Masina no mendrika ny tranonao mandrihitra ny andro maro Jehovah ô. Amen. Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masino, Andriamanitra rainay tsara indrindra any an-danitro, misaotra midera mankalaza ary manome voninahitra ny anaranao izahay amin'ny tian'io indray raha mbola tafavory eto an-tranonao noho ny fitiavanao anay ka mbola afaka miombona amin'izao fanompom-pivavahana izao indray izahay. Ny fahasoavanao an-tranony mbola mahatoy izao anay Jesoa. Ka izany indrindra no hideranay anao lay Andriamanitra pahary sy mpamorona anay. Misaotra ny nitehirizanao anay nandritra izay volana maromaro izay indray ka nahatratraranay ty herinandro ny fanahy masina ity indray. Koa raha tafavory eto izay noho ny anaranao dia mangataka ny anatrehanao izao fanompom-pivavahana tanterahanay izao. Aoka ny fananao masina hiasa manan-kery aminay tsirairay avy reto mba ahaizanay manolotra ny tenanay ho anao dia ahazo aim-panahy vaovao tokoa izahay. Ho entinay indray mamakivaky ny fiainanay ary hitombo finoana hatrany izahay. Ka izay rehetra ataonay ane dia hisehoany voninahitra ao hatrany ho anitra ny kasitrahany eo anatrehanao. Dia ataonay eo anatrehanao izany vavaka izany. Lay Andriamanitra ray, sy Jesoa Kristy tompo mpamonjy anay, lay efa nampianatra anay mivavaka manao hoe
rainay izay any an-danitra ho amasinina ny eny anaranao ho tonga ny eny fanjakanao atao an'izy sitraponao ety an-tany ho tahaka ny eny an-danitra homeo anay izy anina sahaza ho anay ary mamela ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay ho amin'ny fakapanahy fa manafahanay amin'ny ratsy fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Petraka isika. Alohany ahenoantsika ny fivakin'ny tenin'ny soratra masina dia ndeha horedonitsika indray ny hira fifohazana 920 ka ny 9 ihany no iraintsika. Firana fifohazana 920. Raha makisy ny teny soratra masina isika riavana ny vakiteny voalohany dia ao amin'ny Romanina toko 9 ny 15 ka hatramin'ny 10. Romanina toko 9 ny 15 ka hatramin'ny 10. Rehefa hita dia izao maky azy amin'ny anaran'i Jesoa fa ianareo tsy ao amin'ny nofo fa ao amin'ny fanahy. Raha ny fanahin'Andriamanitra no mitoetra ao anatinareo, fa raha misy kosa tsy manana ny fanahin'i Kristy dia tsy azy izy. Fa raha Kristy no mitoetra ao anatinareo, na dia maty ihany aza ny tena no ny ota, dia fiainana kosa ny fanahy no ny fahamarinana. Ary raha ny fanahy izay nanangana an'i Jesosy tamin'ny maty no mitoetra ao anatinareo, dia izay nanangana ny Kristy Jesosy tamin'ny maty no hamelona ny tenanareo mety maty amin'ny fanahy izay mitoetra ao anatinareo. Amen. Ny episteliny voalohany nosoratan'i Jaona voalohany toko 4 raisitsika ny 1 hatramin'ny 9. Jaona voalohany toko 4 raisitsika ny 1 ka hatramin'ny 9. Rehefa hita dia hovakiana. Ary malala aza mino ny fanahy rehetra fa izao toetra ny fanahy na avy amin'Andriamanitra ireny na tsy, satria maro ny mpaminany sandoka efa lasany amin'izao tontolo izao. Izao no ahafantaranareo ny fanahin'Andriamanitra, ny fanahy rehetra izay manaiky fa efa tonga tamin'ny nofo Jesoa Kristy no avy amin'Andriamanitra. Ary ny fanahy rehetra izay tsy manaiky an'i Jesosy dia tsy mba avy amin'Andriamanitra, ary izany no fanahin'ny antikristy izay efa renareo fa ho avy sady efa eo amin'izao tontolo izao sahady izy. Anaka, ianareo dia efa avy amin'Andriamanitra ary efa naharesy ireny satria lehibe izay ao aminareo no izay ao amin'izao tontolo izao. Isan'izao tontolo izao ireny ka dia miteny araka ny an'izao tontolo izao izy ary miaino azy izao tontolo izao. Avy amin'Andriamanitra izahay, izay mahalala an'Andriamanitra no miaino anay. Izay tsy avy amin'Andriamanitra tsy mba miaino anay. Izany no ahafantarantsika ny fanahin'ny fahamarinana sy ny fanahin'ny fampiviliana.
toko fahaenina ambin'ny folo andininy fahadimy ka hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo. Toko fahaenina ambin'ny folo andininy fahadimy ka hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo. Fa ankehitriny makany amin'izay naniraka aho ary tsy misy aminareo manontany aho hoe akaiza ianao, fa satria nilazay izany taminareo aho dia vontina alahelo ny fonareo. Fa izao milaza ny marina aminareo, mahatsara anareo ny fialako, fa raha tsy hiala aho dia tsy ho avy aty aminareo ny mpananatra. Fa raha handeha aho dia irahako aty aminareo izy, ary raha tonga izy dia ampiaiko izao tontolo izao ny fahotana sy ny fahamarinana ary ny fitsarana. Ny fahotana satria tsy mino ahy izy, ny fahamarinana satria makany amin'iray aho ka tsy mahita ahy intsony ianareo, ny fitsarana satria ny andriana n'izao tontolo izao dia efa voatsara. Mbola manana zavatra maro lazaina aminareo aho, nefa tsy zakanareo ankehitriny. Fa raha tonga ny fanahiny fahamarinana dia izy no hitari-dalana anareo ho amin'ny marina rehetra, ka tsy hiteny ho azy izy, fa izay ho reny dia ho lazainy avokoa. Ary ny zavatra ho avy aza dia ambarany aminareo. Izy ankalaza fa handray avy amin'ny ahy izy ka hanambara izany aminareo. Izay rehetra ananany iray dia ahy avokoa, koa izany no nilazako fa mandray avy amin'ny ahy izy ka hanambara izany aminareo. Epistily faharoa ho an'ny Korinthianina. Korinthianina faharoa, toko fahatelo, andininy faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo. Korinthianina faharoa, toko fahatelo, andininy faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo. Koa amin'izany, satria manana izany fanantenana izany izahay, dia sady koa ary tsy tahaka ny Mosesy izay nanarina ny tavany tamin'ny fisalibonana mba tsy hibanjina ny zanak'Israely ny farany izay nialevony, fa efa donto ny sainy fa ambaraka androany dia mbola tsy nesorina ihany izany fisalibonana izany, raha vakiana ny tenin'ny fanekena taloha, satria ao amin'ny Kristy ihany no hanesorana izany. Fa misy fisalibonana manarona ny fony ambaraka androany, raha vakiana ny tenin'ny Mosesy, kanefa rehefa miverina amin'ny tompo izy dia esorina ihany ny fisalibonana, ary ny tompo izany fanahy izany, ary izay hitoeran'ny fanahin'ny tompo no hitoeran'ny fahafahana. Fa isika rehetra kosa avy amin'ny tava tsy misarona dia mijery ny voninahitry ny tompo toy ny amin'ny fitaratra, ka ovana ahazo izany endrika izany indrindra avy amin'ny voninahitra ka ho amin'ny voninahitra, toy ny avy amin'ny tompo dia ny fanahy. Korinthiana voalohany, toko faharoa ambin'ny folo, andininy voalohany ka hatramin'ny fahaenina ambin'ny folo. Korinthiana voalohany, toko faharoa ambin'ny folo, andininy voalohany ka hatramin'ny fahaenina ambin'ny folo. Ary ny amin'ny zava-panahy rahalahy dia tsy ho fantatrareo fa fony jentilisa ianareo dia nentina tany amin'ny sampimona araka izay ny tao-mananareo. Koa mampafantatra anareo aho fa tsy misy olona ampitenen'ny fanahin'Andriamanitra ka manao hoe voahoziny Jesoa, ary tsy misy mahay manaiky hoe Jesoa sy ny tompo raha tsy amin'ny fanahy masina. Zarazaraina ho samihafa ny fanomezam-pahasoavana, nefa ny fanahy dia iray ihany, ary zarazaraina ho samihafa ny fanompona, nefa ny tompo dia iray ihany, ary zarazaraina ho samihafa ny asa, nefa Andriamanitra dia iray ihany, izay miasa ny zavatra rehetra amin'ny olona rehetra. Ary izy rehetra dia samy nomena ny fampisehoana ny fanahy ahasoa, fa ny anankiray nomeny fanahy teny fahendrena, ary ny anankiray teny fahalalana araka izany fanahy izany ihany, ary ny anankiray finoana amin'izany fanahy izany ihany, ary ny anankiray fanomezam-pahasoavana mety mahasitrana amin'izany fanahy
iray izany ihany, ary ny anankiray ny manao fahagagana, ary ny anankiray ny maminany, ary ny anankiray ny mahafantatra fanahy samihafa, ary ny anankiray no miteny amin'ny fiteny samihafa tsy fantatra, ary ny anankiray ny mandika fiteny tsy fantatra. Ireo rehetra ireo dia asan'ny fanahy iray ihany, zarazarainy ho azy rehetra araka ny sitrapony. Fa tahaka ny tena iray ihany, anefa maro ny momba ny tena, ary ireo rehetra momba ny tena ireo na dia maro azy dia tena iray ihany, dia tahaka izany koa Kristy. Fa fanahy iray ihany nanaovana batisantsika rehetra ho tena iray, na jionty na jentilisa, na andevy na tsy andevy, ary isika rehetra dia efa nampisotroana ny fanahy iray. Nefa ny momba ny tena tsy iray fa maro. Raha nitongotra anao hoe satria tsy tananao dia tsy momba ny tena, amin'izany dia tsy momba ny tena va izy. Ary raha nisofina anao hoe satria tsy maso aho dia tsy momba ny tena, koa amin'izany dia tsy momba ny tena va izy. Ray Masina, mana Masina anay amin'ny fahamarinana tena. Isika hitsangana vavaka isika. Ry Andriamanitra rainay io sy Jesoa Kristy tomponay, ary ilay fanahy masina mpanazava sy mpampianatra ary mpampahery anay. Misaotranao izahay fa voavaky teo ny teninao nambara taminay. Ko ankehitriny raha iaino ny afatra avy any aminao izahay, dia momba ny mpitory ianao, ary izay vaokanao izay iaino koa hiasao ny fananao masina mahery hatrany izay rehetra ireto, hahaizanay mandray izay anjara sahaza ao anay avy amin'ny alalany izany teniny eo izany. Koa dia mitenenanao Tompo fa voninkiainanao izahay mpanomponao, amin'ny anaranao Jesoa Kristy. Amen. Petraka isika. Ampitombona aminareo hatrany avana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesoa Kristy mpamonjy antsika. Amen. Miara-misaotra an'Andriamanitra isika ny amin'ity andro faefatra ny amin'ny herinandro ny fanahy masina ity, izay iombona antsika eto miaraka amin'ny sampana fifohazana moa zany mazava ho azy. Lohahevitra izay banjintsika androany dia araka izay fanambara teo hoe ny fanahy masina sy Jesoa Kristy. Izany lohahevitra izany dia tena anankiray izay maneho sy manambara ny amin'ny fifandraisan'i Jesoa Kristy sy ny fanahy masina. Jesoa Kristy sy ny fanahy masina izay samy persona ao anatin'ny Trinité, persona faharoa sy fahatelo, ary manana fifandraisana ao anatin'izany. Dia ireto ten'Andriamanitra izay novakiana ireto indray ry havana no andraisantsika afatra anehoana ny fifandraisana misy eo amin'ny fanahy masina sy Jesoa Kristy Tompo. Ary izany fifandraisana izany araka ny nambara teo dia tena mitana toerana lehibe eo amin'ny finoantsika kristianina, eo amin'ny finoantsika an'Andriamanitra ray sy zanaka ary fanahy masina. Ka andeha andraisantsika lohahevitra tsirairay ireo tenin'Andriamanitra izay novakiana teo ireo, mba azotsika mahatakatra ny fifandraisan'i Jesoa Kristy sy ny fanahy masina. Voalohany ara dia andeha ho jerentsika ny Romanina 9 ny 5 hatramin'ny 1:10. Romanina 9 ny 5 hatramin'ny 1:10. Io Romanina io dia ahitantsika ary manambara amintsika fa ny olona izay manana an Jesoa Kristy dia mitoetra ao anatin'ny fanahy masina.
mazava ho azy zany ao anatin'izany fa io Jesoa Kristy io dia manana ny fanahy masina. Zany hoe mitoetra ao amin'ny Jesoa Kristy zany ny fanahy masina. Ka izay manana ny Jesoa Kristy dia maninona koa zany? Manana ny fanahy masina. Zay zany le tena ambara ao anatin'io, ary dia mampianatra izy fa ny fanahy masina dia mitoetra ao anatin'izay ihany Kristy. Ary io famarinana izay ambaran'ny Romanina 9:1-7 hatramin'ny faraiky 12 io dia tena manambara, manamafy fa mitoetra ao amin'ny Jesoa Kristy ny fanahy masina. Ary zany fanahy masina zany dia nitoetra tao aminy nandritry ny vanim-potoana izay niainany, niarahan'olona tamin'ny olombelona teto amin'ity tany ity, tamin'ny nanatanterahana ny asa izay nanarahana azy. Ary manamafy zany moa le ten'Andriamanitra izay efa noraisintsika omaly ao amin'ny Isaia 1:90 mahakasika ilay voahositr'Andriamanitra, ilay Mesia. Dia mazava tsara ny nambarany hoe ny fanahin'i Jehova Tompo no aiza? Ato amiko. Ary dia mafisina zany eto hoe ao amin'ny Jesoa Kristy izany fanahy masina izany, izany fanahin'Andriamanitra izany. Ka ny lesona ngezabe raisitsika tsy ho ahtsika eto zany le havana dia izao: ho atsika zany izay manana an Jesoa Kristy, izay efa nandray an Jesoa Kristy ho tompo sy mpamonjy atsika, ka mitoetra ao anatin'ny fotsika ao izy, dia mazava ho azy fa maninona koa isika? Manana ny fanahy masina. Ary zany mahatonga ny ten'Andriamanitra milaza hoe mahery izay ao anatinareo no ny aiza eo amin'izao tontolo izao. Dia tena hery lehibe ho atsika ry havana izany, isika izay mitonona hoe kristianina. Ilay hoe kristianina mantsy dia hoe izaho dia any Jesoa Kristy, zany hoe Jesoa Kristy ao anatiko ao, fa miaraka amin'izany koa dia ao anatintsika ao ny fanahy masina. Ary dia zava-dehibe zany satria mahery io fanahy masina io ao anatintsika ao. Raha fehezina zany iny dia zao: ny fitoeran'ny fanahy masina ao amin'ny Jesoa Kristy zany dia manamafy ny maha-Andriamanitra azy, ary manambara ny firaisana akaiky izay misy eo amin'ny zanaka sy ny fanahy masina ao amin'ilay persona telo amin'ny trinité araka ny nambarantsika teo. Ka Jesoa Kristy zany dia nitoerana zany fanahy masina izany, nanana zany fanahy masina izany, ka ny mpanaradia azy rehetra, ny mino azy rehetra dia manana ny fanahy masina. Faharoa ry havana dia ny Jaona voalohany 4:1-9 hatramin'ny 5. Ao anatin'io tenin'Andriamanitra io indray isika dia mahita fa voasongadina tsara ao ny anjara asan'ny fanahy masina ny amin'ny fanekenan'i Jesoa Kristy ho tonga nofo. Zany hoe raha jerena zany io tenin'Andriamanitra io, ny fanekenan'i Jesoa Kristy zany dia amin'ny alalan'ny fanahy masina irery ihany, no ny fitarihan'ny fanahy masina irery ihany. Eo amin'izay zany isika ilay mahita an'ilay hoe izay miteny ratsy ny fanahy masina dia maninona? Tsy azo famelan-keloko. Ny dikan'izany zany raha jerentsika tarafitsika miainga amin'io dia zao: rehefa tsy manana ny fanahy masina, tsy manaiky hiasan'ny fanahy masina isika, dia tsy hanaiky hino an Jesoa Kristy mihitsy eo amin'ny fiainantsika eo. Ka rehefa tsy mino an Jesoa Kristy dia inona manjo antsika? Fahaverezana. Fa io ny ten'Andriamanitra hoe Jesoa Kristy no lalana, famarinana, fiainana, tsisy mankany amin'ray afa-tsy amin'ny anarany. Ka eto zany dia mazava tsara hoe ny fanekenan'i Jesoa Kristy dia amin'ny alalan'ny fanahy masina. Ka isika zany rehefa mandany hiasany io fanahy masina io dia tsy ho tonga amin'ny finonana io Jesoa Kristy io mihitsy. Ka ny fifandraisan'ny fanahy masina sy Jesoa Kristy tompo zany, raha tarafina amin'ity Jaona voalohany 4:1 indray, dia tena manambara ny aminy hoe ny faneken'ny olona fa tonga nofo Jesoa Kristy io dia tena asan'ny fanahy masina io. Ary mazava tsara ilay hoe ny fanahy rehetra izay manaiky fa tonga nofo Jesoa Kristy no avy amin'Andriamanitra. Izany no natao hoe fanahy masina. Mety isy fanahy hafa zany ahatonga ny olona hanohitra an Jesoa Kristy. Reny zany ilay mila izy antoetra tsara, fatarina tsara, fa manome toromalika tsara izy eto hoe izay manaiky fa Jesoa Kristy tonga nofo izany no avy amin'Andriamanitra. Zany hoe raha tarafina amin'ity tenin'Andriamanitra ity zany ry havana, dia ny fanekena, ny fanehoana an Jesoa Kristy, ny finoana an Jesoa Kristy dia tena amin'ny alalan'ny fanahy masina ary avy amin'Andriamanitra irery ihany. Ary zany irery ihany no ahafahan'ny mpino mahafantatra sy manaiky an'io Jesoa Kristy io. Dia fifaliana ho antsika zany araka rehefa nambara tamin'ny lasa hoe matoatsika zany mino an Jesoa Kristy
dia ao ilay fanahy masina mitarika atsika. Ka ekeo ny fitarian'ny fanahy masina sy ny torolalany fanahy masina amin'ny finoantsika an' Jesosy Kristy. Fa ao anatin'izany koa dia mila mangataka mandrakariva isika amin'ny fanahy masina mba hiarovany atsika, hitarian'ny lalana atsika manoloana an'ireo karazana fanahy maro samihafa izay mitarika atsika ho amin'ny tsy finoanan'io Jesosy Kristy io. Fa rehefa eo nefa ny fanahy masina dia marina ny tenin'Andriamanitra hoe mahery io fanahy masina io noho izay karazana fanahy ratsy eo amin'ny ivon'izao tontolo izao. Manaraka ry havana dia ny Jaona 5:5 ny 5 hatramin'ny 5:10. Ny filazantsara ny Jaona dia tena anisany manambara, anisany tena mamelabelatra ny amin'ny fifandraisan'i Jesosy Kristy sy ny fanahy masina. Hitantsika tsara ny amin'ny 5:5 izay novakiana teo ity, fa ambarany mazava tsara eo ny amin'ny mahampampahery ny fanahy masina. Ao ilay tenenana ilay hoe parakletosy io fanahy masina io, ilay mpananatra. Fa misy hevitra anankiray koa izay ilazana azy hoe ilay antsoina ho eo akaiky hampahery. Izay zany io, ohatra hoe tsika zany zao rehefa ao anatin'ny alahelo, ao anatin'ny aretina ohatra, ao anatin'ny fahakiviana, dia ozy izytsika hoe mba atsoa ihanina mba ho eto akaiky eto hampahery ahy. Fa tahaka izany koa zany ny asan'io fanahy masina io, ilay mpampahery. Ary ny zavatra tena anehoana ny fifandraisany amin'ny Jesosy Kristy eto dia zao, i Jesosy Kristy ilay maniraka azy, i Jesosy Kristy ilay manana fahefana haniraka ny fanahy masina, hampahery, hananatra, hitari-dalana ho an'ireo mpianany ireo. Fa ato amin'ity 5:5 ity dia manasongadina ny fifandraisan'i Jesosy Kristy sy ny fanahy masina mazava tsara. Eto Jesosy Kristy dia manambara fa izy no haniraka ny fanahy masina ho mpananatra, ho fanahy ny fahamarinana ho an'ireo mpianatra ireo. Ka ny fanahy masina zany izay fanahin'ny Tompo dia hitantsika taratreo hoe manome voninahitra an' Jesosy Kristy. Zany koa dia fifandraisan'ny fanahy masina sy Jesosy Kristy manaiky ho irahin' Jesosy Kristy ary miara-miasa amin'ny Jesosy Kristy raha araka ny tenin'Andriamanitra io no jerentsika. Ka io fifandraisana akaiky izay misy eo amin'ny Jesosy Kristy sy ny fanahy masina io dia tena manasongadina ny firaisan'Andriamanitra ao amin'ny Jesosy Kristy sy ny fanahy masina. Ilay ambarantsika amin'ny fotopoloantsika hoe mino an'Andriamanitra ray, zanaka, fanahy masina. Tena fotopoloana io ary manamafy an'io fifandraisana, firaisana amin'ireo persona telo ireo ity ambara eto amin'ny Jaona ity. Ka ao anatin'io zany dia zao tena voapirofo fa manam-pifandraisana akaiky amin'ny fanahy masina io Jesosy Kristy io. Dia eo amin'ny fiainantsika hoe havana dia izao, tsika moa amin'ny maha-kristianina atsika, amin'ny mampanaradia amin'ny Tompo atsika, dia iza amin'ny modelintsika voalohany? Jesosy Kristy. Dia modely atsika ry havana ny aseho eto hoe manana fifandraisana akaiky amin'ny fanahy masina Jesosy Kristy. Izao senao koa ry havana dia tena afaka manana fifandraisana akaiky amin'ny fanahy masina, afaka miombo ny mpiainana amin'ny fanahy masina, afaka mifampiresaka amin'ny fanahy masina. Ka ao anatin'izany ny fanahy masina no hitarika, hampahery ary hanoro lalana atsika, ho mpampianatra atsika ary ho avy eo akaikytsika hampahery atsika ao anatin'izany. Manaraka ry havana dia ny Korintianina 2:7-12 ao anatin'io indray dia asongadin'ny Paoly tsara fa ny fanavaozana izay ataon'ny fanahy masina ao anatin'ny mpino an' Jesosy Kristy dia maneho ny endriky Jesosy Kristy ilay mpanavao, manavao ny olona dia tonga olom-baovao izy. Izany asan'ny fanahy masina izany, izany fanavaozan'ny fanahy masina izany no asongadina ao anatin'ny Korintianina 2:7 Ka ao anatin'io zany ny fiovana izay ny fanovana izay ataon'ny fanahy masina eo amin'ny fiainan'ny mpino dia tena maneho ny endriky Jesosy Kristy, maneho ny maizy azy an'i Jesosy Kristy ilay mpanavao ihany koa, ilay mamindra fo, ilay mamela heloka ny olona rehetra. Ary zany tokoa ny antony izay nahatongavany nanehoana ny fitiavan'Andriamanitra araka ny ambarany eo amin'ny Jaona 7:5 hoe fa toy izao ny fitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Ka ny dikan'izany, ny tianambara ao anatin'izany dia hoe ilay fanavaozana izay ataon'ny fanahy masina ao anatin'ny fiainan'ny olona ao dia tena taratry ilay asan'i Jesosy Kristy hamindra fo, hamela heloka, hitondra famonjena
ho an'izao tontolo zao. Ka io fanahy masina io zany dia tena miasa manavao ao anatin'ny fiainan'ny mpino eo. Ary ambaran'ny Paoly ao amin'io ten'Andriamanitra io fa hoe teo ambanin'ny fanekam-pihavanana taloha ianareo. Tao anatin'izany ozy izy dia nisy voaly, nisy saronana izay nanarona ny olona tsy ahita tanteraka ny voninahitr'Andriamanitra. Kanefa rehefa novan'ny fanahy masina, niova fo ao amin'ny tompo, no ny asan'ny fanahy masina dia no esorina io karazana salovana io, ka dia afaka mahita ny fahanjakan'Andriamanitra ny olona izay no avaoziny fanahy masina. Ka zany le asa lehibe ataon'ny fanahy masina eo amin'ny fiainan'ny mpino, mba tonga azy ahita ny voninahitr'Andriamanitra, mba tonga azy ahita izany fahasoavan'Andriamanitra izany. Ka isika ry havana zany eo amin'ny fiainantsika eo, misy olona tena miteny mihitsy hoe za dia tsy mba mahita mangirana mihitsy eto amin'ity fiainako ity, dia mangataka amin'ny fanahy masina ry havana, fa izy no afaka manaisitra izay mety ho endriky ny fisalobonana, endriky ny aloka tsy ahitantsika izany voninahitr'Andriamanitra izany. Tena asan'ny fanahy masina zany, fa isika ry havana no angatahana tao amin'ny tenin'Andriamanitra, tena hoe hangataka izany fitarihan'ny fanahy masina izany, fa afaka hanova izay ao anatintsika izy. Ary tena maneho ny fiainan'i Jesoa Kristy ao anatintsika izany fanovana amin'ny alalan'ny fanahy masina izany, ary mitarika antsika ho amin'ny fahitana ny fahasoavan'Andriamanitra. Asan'ny fanahy masina eo amin'ny fiainantsika izany, fiainantsika mpino an'i Jesoa Kristy, ka ho andrandratsika izany, ho atenaitsika izany, fa omeny ho antsika izany rehefa mangataka isika ny amin'izany fanovany fanahy masina izany eo amin'ny fiainantsika eo. Farany ry havana, ny Korintianina 1:12 izay vaky teny farany no raisintsika teo. Ao anatin'io indray dia manasongadana ny asan'ny fanahy masina ao amin'ny tenan'ny Kristy. Fa iza moa ilay hoe isan'ny tenan'ny Kristy, ny fiangonana ilay tena ambarana eto, fa izao senao zany fiangonana izany, izao senao zany tempolon'ny fanahy masina izany, izao senao zany tempolon'Andriamanitra izany. Isan'ny tenan'ny Kristy isika araka ny ambaran'ny tenan'Andriamanitra. Ka ao anatin'io dia noporofony fa manana asa ao amin'io fiangonana isan'ny tenan'ny Kristy io ny fanahy masina. Dia ambarany mazava tsara eto fa io fanahy masina io dia mizara fanomezam-pahasoavana aram-panahy isan-tsokajiny ho an'izay isan'ny tenan'ny Kristy. Ambarany mazava ao anatin'io fa manome fanomezam-pahasoavana ho an'ny fiangonana, ho an'ny tenan'ny Kristy izy. Ary ireo fanomezam-pahasoavana samihafa ireo dia entina hampandrosoana izany fiangonana izany, entina hampandrosoana ny toe-panahy, hampandrosoana ilay tempolon'Andriamanitra ho amin'ny tsaratsara kokoa mandrakariva. Dia tena asan'ny fanahy masina ry havana izany manavao ny tempolon'Andriamanitra izany, manavao ny fiangonana izany. Araka ny nambara teo dia izao, isika aloha ny atsapa fa tempolon'Andriamanitra, isika no anaiky fa tena hoe fiangonana izay tena hoe anjaka ny fanahy masina. Fa rehefa miasa ao anatin'io isan'ny tenan'ny Kristy na ny tempolon'Andriamanitra io ny fanahy masina, dia mitondra fihavaozana izy ao anatin'izany, ary dia nomeny fanomezam-pahasoavana araka izay sahaza azy avokoa isika rehetra ry havana. Ka ireny fanomezam-pahasoavana ireny dia hoentina hanome voninahitra an'Andriamanitra, hanome voninahitra an'i Jesoa Kristy, haneho ny fitiavany sy ny heriny eo amin'izao tontolo izao. Ka izao sanao zany ry havana dia samy efa nomena izany fanomezam-pahasoavana izany, efa samy nomeny fanahy masina izany fanomezam-pahasoavana izany. Ka atao amin'ny tenin'Andriamanitra isika amin'ny maha-isan'ny tenan'ny Kristy atsika dia hijoro, hanambara, hampiasa izany fanomezam-pahasoavana izay nomena antsika izany. Voalohany hampandroso ilay tempolon'Andriamanitra dia ny tenantsika, fa rehefa avy eo dia hampandroso ihany koa izara izany amin'ny hafa, hatonga ny hafa hiavao, ary hatonga ny hafa ho tonga mpanavao tahaka antsika ihany koa. Raha fezina ry havana izany rehetra izany dia izao, ireo andininy tsoratra masina izay novakiana fantana ho antsika tamin'ity androany ity ireo dia tena manambara ny fifandraisana akaiky izay misy eo amin'ny fanahy masina sy Jesoa Kristy tompo. Ao anatin'io dia nahita isika fa ny fanahy masina dia manambara ny maha-Andriamanitra an'i Jesoa Kristy, manome voninahitra ny zanaka ny fanahy masina, ary manambara ny fahamarinana ara-panahy amin'ny mpino.
dia io fifandraisana io dia mijoro maneo ary mijoro vavolombelona entina hijoroana vavolombelona fa tena fitiavan'Andriamanitra no hanomezany antsika ihany koa ny fanahy masina hitarika antsika. Dia tena fifaliana ho antsika ry havana izany, ka ao anatin'izany isika no tarihina mba hamela ny tenantsika hiasany fanahy masina, hamela ny tenantsika hiova hiasany fanahy masina. Fa rehefa tsy manaiky moa isika akory atao fa tsy mamorse antsika, tsy mandidy, tsy maninona moa zany, tsy manery antsika ny fanahy masina, fa tsarovo nefa. Fa rehefa tsy manaiky ho tariny fanahy masina isika dia ny fanahy ratsy no hitoetra ao anatintsika ao. Ka raha omena safidy ihany, hisafidiny tsara sa hisafidiny ratsy, dia aleo misafidiny tsara ho tariny fanahy masina ho amin'ny fiainana mandrakizay ny tanjona ao anatin'izany. Dia izany ten'Andriamanitra izany anie ry havana, izany hafatra izany ahatonga antsika tena iorina hanaiky ny fitarihan'ny fanahy masina eo amin'ny fiainantsika, satria efa ao anatintsika Jesoa Kristy noho izany ao anatintsika ny fanahy masina. Ka izany ilay fifandraisany Jesoa Kristy sy ny fanahy masina eo amin'ny fiainantsika pino. Amen. Iara hivavaka isika. Misaotra anao tokoa izay ry Andriamanitra rainay tsara indrindra any an-danitro, fa mahatsiaro velombelona tokoa ny fomam-panahinay, fa nahazo fampianarana lehibe indray izahay, satria tsapanay fa mitana toerana lehibe eo amin'ny finoanay tokoa ny fahafantaranay ny fanahy masina sy Jesoa Kristy. Misaotra ny amin'ny mpanomponao izay nitondra ny teny ho anay tamin'ity androan'io ity indray, nampahafantatra aminay fa ny fanahy masina dia nitoetra izay ao amin'ny Jesoa Kristy, izay manamafy ny maha-Andriamanitra azy. Nambaranao taminay tokoa fa ny fanahy masina dia ny fanekenan'i Jesoa Kristy dia noho ny fitarian'ny fanahy masina izany, fa tsy vitanay amin'ny herinay na ny tanjakay fotsiny ny fanekenay hoe tonga nofo tokoa Jesoa Kristy ny finoanan'izany, fa mila ny fitarian'ny fanahinao masina hatrany. Nampahafantarinao anay ihany koa ny mahampampahery sy mpananatra ny fanahy masina, ary ahaizanay manome voninahitra an Jesoa Kristy. Misaotra ihany koa fa nampahafantarinao anay tamin'ity andro an'io ity, maneho ny endriky ny Jesoa Kristy ilay mpanavao ny fanahy masina, ilay mpamindra fo, ilay mpamela heloka, ilay mpanadio anay ny fanahy masina. Ka ahitanay ny fahasoavanao Andriamanitra izay mitosaka eo amin'ny fiainanay isan'andro isan'andro. Nampahafantarinao anay ihany koa fa mahita ny fanomezam-pahasoavana izay eo amin'ny fiainanay izahay vokatr'ilay fanahy masina izany, ka entinay ampandroso ny tempolinao. Ny tempolinao dia tsy iza moa izany fa ny tenanay izao, ny tempolo voalohany indrindra. Ko ankehitriny ary Tompo dia mahatsiaro menatra sy mangay ahy izahay ka mifona aminao, mba mamela ny helokay ianao, fa mpanonty izahay, tsy miombona ny amin'ny fitarianao izahay, tsy manaiky ianao ho tompo sy mpamonjy ny fiainanay izahay, tsy matoky ianao ilay fanahy masina mpampahery mpanavao ao anatinay izahay, fa mbola variana mankamamy ny faharatsiana ao ny lainga, ao ny fitaka, izay mbola heverinay ho zavatra kely izany, nefa dia manary anay. Ko ankehitriny ary Tompo, manantona anao amin'ny fanetrenteny izahay, mangataka ny famindram-ponao izahay, koa dia mivavaka izay ho an'ny fiangonanao sy ireo rehetra izay manolo tena
hitondra ny fiangonanao, indrindraindrindra izay mpitory ny filazantsaranao mamindra fo aminay ianao Tompo. Angatanay mba ho tonga fitaratra sy modely ho an'izao tontolo izao izahay, ka izahay rehetra izao dia ho fanasina sy ho fanazavana tokoa eo anatrehan'ny ankonanay, eo anatrehan'ny fiarahamonina izay nametrahanao anay, indrindraindrindra eo amin'ny fiangonana izay nametrahanao anay tsirairay avy, eo amin'ny sampana izay misy anay tsirairay avy ireto, mba ho tena ho fahazavana tokoa izahay. Enina ao anatin'izao fotoan-tsarotra izay lalovana izao azy dia hamindra fo ianao, ka hitondra fanavotana sy fanasitranana ho anay tokoa ianao, ary fanarenana ho anay tsirairay avy reto eo amin'ny fiainanay. Ankehitriny izay Tompo dia mangataka ny fitahianao manokana, ny sampana fifohazana sy ny zanaky ny fifohazana, mba ho tena sampana be hery tokoa ny amin'ny fitoriana ny filazantsaranao, ny amin'ny fanapariana ny vaovao mahafaly, hiasa mahery tokoa ny fananao masina, hanadio sy hanavao anay, hampahery anay, hananatra anay, hitaridalana anay ny amin'ny asa rehetra izay ampanaovinao anay. Ny amin'ny asa amin'ny fifohazana Jesoa dia tena asa sarotra tokoa, kanefa mino sy matoky izay efa raha ny fananao masina no mitarika anay, dia maneho ny voninahitra ao an-trano izahay. Fananao masina no angatanay hiara hiasa aminay ny amin'ny fanatanterana ny asa rehetra izay efa niantsonao anay sy ny fidiananao anay. Koa dia sandratray amin'ny anaranao Jesoa Kristy izany vavaka izany. Amen. Mamindra fo sy miantra Jehova, ary maharo-po sady be famindram-po izy. Mitsangana ary andray ny teny famelan-keloka izay omeny Tompo atsika. Hoy ny tenin'Andriamanitra izay manambara ny famelan-keloka atolotra atsika manao hoe: Andriamanitra rehefa nanangana ny mpanompony dia naniraka azy ho aminareo voalohany, mitahanareo amin'ny fialanareo rehetra amin'ny faharatsianareo isam-batan'olona, mba ahazo famelana ny helokareo, ary ianareo handray ny fanomezana dia ny fanahy masina. Noho izany ara dia ambara voavela ny helokareo noho ny anarany masina. Midera ny Tompo manao hoe: sambatra ny lazay voavela ny elony sy voasarina ny fahotana, sambatra ny lazay tsy sainy Jehova heloka ary tsy misy fitaka amin'ny fanahy. Amen. Petraka isika. Tonga eo amin'ny fotoana izay hanavaozantsika amin'ny fanoloran-tenantsika amin'ny alalan'ny rakitra isika, ndeo ataontsika ny laharan-kira fifohazana 450 sy 900 mo vita ihany ve.
hitsangana hivavaka hanolotra ny rakitra ho an'Andriamanitra. Mbola hiary hivavaka isika. Tompo, indreto izay efa okanao mijoro eto anatrehanao indray. Manavao ny fanoloran-tenanay, anao ny asanao sy hanompo anao. Ka ho marika izany dia indreo ny vola izay nataonay rakitra teo, atolotray ho anao, hanaovanay ny asanao. Masina izany Tompo izay rehetra nananay, dia anao avokoa. Koa mangataka ny fiasan'ny fanahy masina izahay mba hitarika anay, mba hahaizanay mitantana izay eo ampelantananay ho araky ny sitraponao. Amin'ny anaranao Jesoa no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Petraka isika. Tonga eo amin'ny fampahafantarana ny raharahan'ny sampana isika izao. Hiditra amin'ny asa sy fampaherezana isika alohan'ny hitsanganan'ny reto mpanompo ny hamonjy ny toerany dia ataontsika ny laharan-kira fifohazana fa 70 ka ny 9 voalohany ihany. Fantatra anay fa Jesoa Kristy sy ny fanahy masina dia mifandray sy mifamatotra. Ilay fanahy pampahery anay, fanahy mpanolotsaina anay, ary fanahy izay napetraka Jesoa hitari-dalana anay. Misaotra Tompo noho ny amin'ny teny izay nampahafantarana anay sy nampahalalana anay. Ankehitriny Tompo dia tonga eto, reto vahoakanao reto, samy manana ny atony atongavany eto. Ao ny tsy salama, ao ny manana olana, eo ny manana zavatra tiana isaorana anao, eo koa ireo manana zavatra tiana angatahana aminao. Tompo Andriamanitra io, mametraka azy ireo aminao izahay ary ianao ilay Andriamanitra mpamaly vavaka no andray ny vetsivetsipony sy ny etaetapony, ary samy ahita rano velona miboiboika avokoa izay rehetra tena matoky sy mino anao Andriamanitra. Ary izay rehetra angatahany aminao dia inonay fa eo anao mahafantatra ny hevitra iverana azy ireo tsirairay avy, ary sy tahaka ny dirany eto ny voany eto fa samy andray soa avy aminao avokoa. Ankehitriny Tompo dia hovakiana ny teny mpahefana hoentina hanorenana izany asa masina izany, dia ny fanahinao no aoka handrakotra tsirairay avy izay hamaky ny teninao ary hiasa ao anatin'ny teny mba tena hiainany sy hivelomanay mandritra ny androm-piainanay. Dia amin'ny anaranao Jesoa Kristy ilay tompony teny ary ilay teny tonga nofo nanaovana izany vavaka izany. Amen. Rehefa malalao amin'ny Tompo, izao dia notsika mpanajana ny tenin'Andriamanitra izay entina handrenana izao asa masina izao amin'ny anaran'i Jesoa. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa izay mino ahy ny asa ataoko nataony koa, ary anao asa lehibe noho izany aza izy satria izao makany amin'iray. Ary na inona nangatanareo amin'ny anarako dia ataoko izany mba hankalazana ny ray eo amin'ny zanaka. Raha mangataka zavatra amiko amin'ny anarako ianareo dia ataoko izany. Raha tiay ianareo dia hitandrina ny didiko, ary izao hangataka amin'iray, ary izy hanome anareo mpananatra hafa
mba ho eo aminareo mandrakizay. Dia mifanahy fahamarinana izay tsy azon'izao tontolo izao raisiny satria tsy hitany nafantana, fa ianareo no mahafantatra azy satria mitoetra eo aminareo izy ary ao anatinareo. Ary hoy izy taminy, mandeha any amin'izao tontolo izao ianareo ka mitoriany filazantsara amin'ny olombelona rehetra, izay mino sy atao batisa no vonjena, fa izay tsy mety mino no eloiny. Ary izao famantarana izao no anaraka izay mino, amoaka demonia amin'ny anarako izy, hiteny amin'ny fiteny izay tsy mbola hainy izy, andray mena rana izy, ary na dia misotro zava-mahafaty aza izy dia tsy ampaninina azy izany. Ametra tanana amin'ny marary izy dia ho sitrana ireny. Ary Jesoa tompo rehefa niteny taminy dia nampiakarina ho eny an-danitra ka nipetraka eo ankavanan'Andriamanitra, fa izy ireo kosa dia lasaka nitoroteny eny tontolo eny, ary ny tompo niara niasa taminy ka nanamarina ny teny tamin'ny famantarana izay nomba azy. Lazaiko aminareo marina tokoa, na inona fehezanareo ety ambonin'ny tany dia ho fehezina ny an-danitra, ary na inona ny vahanareo ety ambonin'ny tany dia ho vahana ny an-danitra. Ary lazaiko aminareo koa, raha misy roa aminareo mifanaiky ety ambonin'ny tany, na amin'inona ka hangataka izany, dia ho azonareo avy amin'ny raiko izay any an-danitra izany. Fa na aiza ny angonan'ny roa na telo amin'ny anarako dia eo afovoany aho. Ary hoy indray Jesoa taminy, fiadanana ho anareo, tahaka ny nanirahan'iray ahy no anirahako anareo kosa. Ary rehefa nilaza izany izy dia nanisy fofinainaka ho izy tamin'ny raiso ny fanahy masina. Na elokiza no avelanareo dia voavela izany. Ary na aniza kosa ny tsy avelanareo dia tsy voavela izany. Amen. Mbola hiary vavakantsika tompoka. Tsy mitsahatra ny misaotra sy midera mankalaza anao zay ry Andriamanitra raha isanaka fanahy masina. Mbola nataonao nandre ny tenim-pahefana indray izahay. Tompo malalo, ny teninao tokoa dia efa nanehoanao ny herinao tamin'ny olona maro, hatramin'ny anao Jesoa Kristy tety ambonin'ny tany ary mandraka ankehitriny. Ary mino sy mananteny izahay fa tsisy ho diso anjara amin'izany reto vahoakanao izay manatrika etony ny fahatanterahany izany teninao izany eo amin'ny fiainany. Koa ny fananao masina ne Jesoa Kristy eo, ampitoetra izany teny izany ao anatin'ny tsiraray avy, mba tsy ho fahazarana na mandalo fotsiny izany, fa tena ho fiainana ka manorina finoana indray. Mideranao sy mankalazanao izahay, fa velona sy mahery ny teninao, ary manana hery andrava ny herin'ny fahamaizinana, dia ny asan'ny devoly sy ny satana ihany koa izany. Ankehitriny ara Jesoa Kristy, io ny mpanomponao izay fa nandray osotry ny fanahy masina, manana fahefana nomenao, andrava izany ny fanjakan'ny maizina eny amin'ny rivotra izany, izay tsy mitera-boka tsy amin'ny fiainan'ny vahoakanao. Fananao masina izay fa nanosoranao azany, hiara-iasa aminy anatanterahany izany. Dia amin'ny anaranao Jesoa Kristy nanaovanay vavakay. Amen. Koa amin'ny anaran'i Jesoa Kristy avy any Nazareta, rehefa omby teo ambony azo fijaliana, tompony tompo, mpanjakany Andriamanitra, velona tompony fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany, amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no andidina sy androananao ry Satana. Mela afaingany ianao ka mandehana any amin'ny farimy rehetra hafa, hoento ny firongonao rehetra dia ny lainga, ny fitaka, ny aretina, ny ratsy rehetra, didina amin'ny anaran'i Jesoa. Tsy maintsy mandeha ianao, miala amin'izao ankehitriny mandeha any aingana any amin'ny farimy rehetra hafa, any toerana efa natokana ho an'ny devoly sy ny miaramilany, hoento daholo ny firongonao rehetra. Tsy ilaina manelingelina reto vahoakan'Andriamanitra ireto, fa miala, mivoaka amin'ny anaran'i Jesoa, miala amin'ny anaran'i Jesoa. Efa voavidin'i Jesoa lafo tamin'ny rano ireo, tsy anananao fahefana intsony, fa miala ianao, mivoaka amin'ny anaran'i Jesoa, miala amin'ny anaran'i Jesoa.
tsy ilaina manelingelina an'ireo tsony efa ny Jesoa reo miala amin'ny anaran'i Jesoa miala ny tsy finoana miala ny tsy fahalalana ny fanahy masina didina amin'ny anaran'i Jesoa mivoaka amin'ny anaran'i Jesoa miala amin'ny anaran'i Jesoa. Dia mbola ihany hivavaka isika ry havana. Andriamanitra tsy mitsahatra izay ny misaotra anao fa voaroaka sy voadidy teto ilay asan'ny Satana ilay tsy mahavokatsoa, ilay mampivilivily isan'andro ny sain'ireto vahoakanao ireto, fa efa nofatorana ho any amin'ny farimrehetrafo izay anjarany izy ireo Jesoa. Ka manjakay ianao anatin'ny fiainany tsirairay avy, mirotsah mihitsy Tompo, ary midira ao anatin'ny fiainan'izy ireo amin'ny alalan'ny fanahinao masina, miasa mba hananan'izy ireo fiainam-piadanana sy fiainam-pahasoavana miaraka aminao Jesoa Kristy. Koa miasa ianao Jesoa araka ny haben'indra fonao sy ny fitiavanao, fa raha ianao no miasa izy hamono mahasakana ary tsy misy maharombaka izay rehetra eo am-pelantananao. Amin'ny anaranao Jesoa Kristy Tompo irery ihany no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ry havana, hoy ny Tompo aminao, makanesa ty amiko ianareo izay miasa fatratra sy mavesatretana, fa zany amin'ny ianareo fitsarana, ary izay manantona tsy mba ho laviko mihitsy. Manatona amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ry havana, ataontsika ny hira 920. Ira fifohazana 3:20 mitsimika eo tanimbolinao ray.
toy izy atsika amin'ny FFPM 7.300 aloha mandra-pavitan'ny asa. Ry miaramila mandroa izao. Jesoa Kristy tomponay misaotra anao indray izay satria dia tanteraka teto amin'ny vahoakanao ny asa sy fampahirezana indray tamin'izao tolakandro izao. Isaoranay ianao izany satria tsapanay tokoa fa teto ianao ilay tompon'ny asa no niatrika teto nampahery ny tsirairay avy. Ary mitalao aminao zahay ny hitehirizanao ny teny fampahirezana rehetra avy aminao sy ilay fanahy masina ho an'izy ireo tsirairay avy, ary tsy tahaka ny nidirany teto no ivoahany eto fa atsiaro ho nandray zavatsoa zavabaovao hery avy aminao Jesoa Kristy Tompo. Dia izany no irina sy angatahana eo anatrehanao irery any. Misaotra Jesoa Kristy Tompo. Amen. Lasantsika mpiandry hipetraka. Tonga eo amin'ny tapany fahatelo indray isika izay anatanterahanyreto zanaky ny fifohazana ny anjara fanompony indray. Ataontsika ny laharan-kira FFPM 770, ny andininy voalohany sy ny fahatelo. Ry havana malala mahafaly anay indray ny miaraka aminareo ankehitriny amin'izao takariva ny Alarobia izao izay ao anatiny herinandro ny Fanahy Masina.
ny Fanahy Masina sy Jesoa Kristy izay Andriamanitra miasa tokoa amintsika ka entinay ara-bananareo dia irairay no andeha iarahana itsanganana dia anatanteraka dia izay ety anoloana dia arahanareo eny am-pitoerana zany ny fietsika izay tanterahanay ety anoloana ka manasantsika rehetra ry havana itsangana ao anatin'izany hira izany.
rehetra ry avandray tsika tehaka voninahitra Andriamanitra. ity irairay ty koa ry havana dia mangataka antsika hitsangana dia misy fihetsika ataonyity tovavy ity dia arahantsika ny fihetsika ataony eto aloha eto izy manentana antsika rehetra hitsangana ao anatin'izany.
eritsika namana sakay zany fanahy izy ilay mpitarika lovantsika tena tiany iaina sambatra ratariny fanahy eritsika namana sakay zany fanahy izy ilay mpitarika mbola eo ihany tsika ry havana mbola manaraka dia anankiray le mbola eo mbola mitsangana dia iray farany sisany arahanay aminareo ka andeha isika iara itsangana iderany tompo e sa ahoana hoy ianareo za mihitsy miandry an'le mpitendritsika
dia misaotra an'Andriamanitra lehibe isika ry havana raha afaka nahita azy tamin'ny alalan'ny fanomezam-pahasoavana na mpitondray ny reto mpanompony reto na tamin'ny fampianarana izany na tamin'ny asa sy fampaherezana na tamin'ny seho an-tsehatra izay niainantsika teo ihany koa dia isaorantsika ny tompo ary voninahitra dia ho azy irery ihany toy izao ny fandaharam-potoanantsika amin'ny fanjohiana izao herinandro Fanahy Masina izao. Rehefa avy eo isika dia miaraka amin'ny fikambanana katekômena sy ny SAMPANA AFF amin'ny Lohahevitra hoe ny Fanahy Masina sy ny fahamasina ny mpino. Raha pitso kosa isika dia miompona amin'ireo diakôna sy loholona amin'ny Lohahevitra hoe ny Fanahy Masina sy ny fanavaozana ny mpino, ary ao anatin'izany no isitrahantsika ny fanasan'ny tompo ry havana. Dia samy isika mazoto ho amin'ny fiombonana hatrany. Dia ary isika ry havana hiara-mitsangana ankehitriny. Ho tanterahan'ny tompo aminareo ane ny tsodrano izay tononona amin'ny anaran'i Jesoa manao hoe: ho an'izay mahay mampahery anareo araka ny filazantsara sy ny fitorianan'i Jesoa Kristy, araka ny fampisehoana ny zavany afina izay voafina hatry ny fony fahagola, fanaseho ankehitriny tamin'izay soratry ny mpaminany araka ny didin'Andriamanitra mandrakizay, ho an'Andriamanitra tokana ihany sady endreny eny voninahitra amin'ny alalan'i Jesoa Kristy mandrakizay. Amen. Dia mipetraka isika saotra ny tompo amin'ny vavaka mangina. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.